Ny zoma folo janoary no namoaka ny valim-pifidianana ofisialy ho an'ny fifidianana ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra ny fitsarana miady amin'ny fanjakana. Taorian'ny tsipahan'ny mpitsara ny fitoriana napetraky ny atokotiky Madagasikara sy ny kandidanatolo ny tahirin'ny Rinandriamasinoro dia nao amin'ny fisin'ny fitsarana ny fandresen'ny nainy Andretsitohaina. Maika ny fanarenana an'Antananarivo hoy ny ben'ny tanàna. Mba hahafahana miasavetrany dia ilaina tao aingana ny famindra-pahefana eo amin'ny ben'ny tanàna teo aloha sy ny tenany. Sarotra ny hetsika zao zay no mahatonga anay hoe mangataka hoe aleo atao angakaingana amin'ny famindra-pahefana. Zao moa miandry ny fotoana homeny ben'ny tanàna taloha anaovana ny passation. Ny faniriana moa dia hoe ho tsy ho ela fa tsy hoe maika ohatranyinona fa hita fa tsy mandroso ny asa ary hita fa ny fotoana sarotra fahavaratra mampalahelo zao tany an-anisana na ny fitadiavana ny vata mangatsika ny olona maty teo ara tsy nisy na pompier ray ihany. Ilaina maika zany ny fandraisana ndraikitra ny kommune an'Antananarivo. Ny momba ny hoe passation zany hoe famindrana ny fahefana zany dia hiantso séance de travail zany ireo solotena mpanjakana chef district sy ny préfet voankasika rehetrarehetra anorotoro an'izay tokony atao rehetra. Fantatsika mantsy fa maro ny antotantaratasy ho ampitaina amin'izany. Ao anatin'izany ny fitantanana ny kommune rehetra fandrarana zany, ao anatin'izany momba mpiasa, ao anatin'izany ny antotantaratasy momba ny tetibola sy ny volan'ny kommune, anatin'izany ireo fananan'ny kommune rehetrarehetra ary dia izay no antony anaovana an'izay séance de travail izay.